Madagasikara miatrika ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireo fety tsy adino ahafahanao miaro tena sy miaro ny ankohonanao. Voalohany. Raha vao miditra ny trano, aza mikasika na inona na inona. Faharoa. Esory avy hatrany ny kiraro, esory ihany koa ireo akanjo ivelany. Sasao amin'ny rano sy eau de javel ireo lamba avy nanaovana. Fahatelo. Atokany toerana ireo kojakoja toy ny fanalahidy, portefeuille na poketra. Fahaefatra. Mamonjy avy hatrany toeram-pidiovana ary mandroa amin'ny rano sy savony. Raha mbola tsy afaka mandro dia manasà tanana aloha. Fahadimy. Fafao tsara amin'ny rano sy savony na alikaola ny finday na ny solomaso. Madagasikara miatrika ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa.